Peza Toliary, babiny Mari Karavalomanana ny fony vahoaka. Piaron'izony mpanjifa ho avy ny fidinana an-dalambe faharoa. Antoko HVM tsy misy anaiky alabato intsony eto. Sabotsy fa 2 ny volana Desambra ny taona 2024 manolotra ny arahaba indray ary tompoky lahy sy tompoky vavy. Tonga soa anatin'ny pejin'ny fampahalalam-baovao ny manasanao sahady anaraka izany hatramin'ny farany. Mitoetra ny fitidiana ataon'ny Filoha Karavalomanana amin'ny faritra atsimon'ny Nosy ho any Androany dia eto amin'ny komina Beza indray no nosodiany niaraka tamin'ny birao politika Tima sy ny solombavambahoaka Tima tany Toliary. Sahirana ny Filoha Karavalomanana teny an-dalana noho ny amaroany olona nanakana azy mba te hiresaka aminy. Asinandria Malala sy Tokotry Marola. Babon'ny Filoha Karavalomanana ny fony vahoaka ny Beza, komuna lehibe 200 kilometatra miala Andrenivohitra Toliary. Na dia ratsy dia ratsy aza lalana makany, tsy nasakana ny Filoha Karavalomanana hiantsena sy haino ny vahoaka ny Beza izany. Rehefa avy niantsena sy ny tafamivantana tamin'ireo vahoaka ny Filoha Karavalomanana dia niangavian'ireo vahoaka mba hiteny. Tamin'ity fandraisam-pitenenana nataon'ny Filoha Karavalomanana ity dia nanolotra omby ho an'ny vahoaka ny Beza ny tenany. Ary fantatrareo fa tamin'ny herintaona toy izao tena niraka olona taty nitondra izay azo atao tamin'ny anniversaire. Amin'ity indray mandeha ity za ihany naka ty ahitany lizy. Le rano nentina marina fa nitondra avy Antananarivo fa kely lany. Fa tamin'ity dia tena nangataka mafy tamin'Andriamanitra mihitsy marina. Be ho avy ny olona. Henoko avy ny olona faly any zany any an-dalany. Tena faly mihitsy na. Misy nanontany aho mihitsy na ny avy any Antananarivo ary maninona ianao miteniteny foana. Fa ahoana zozy avy hitatsika ny lalana any rano be daholo. Ny atongava aketo tsy anao ninona mihitsy ny filaza aminareo tena faly ary tena faly. Ary samy falytsika izao satria raha vao mirotsaka orana io androany dia ampy ny sanareo. Dia tsy mila mijanojana any an-trano fa mila miasa daholo nareo. Mila mamboly. Azonareo zany. Misy miteny hoe mbo omeo kely tsy afaka ame kely ny anankiray fa sasany tsy omeny. Fa raha vao mirotsaka ranon'orana io tsodrana avy amin'Andriamanitra mambolenareo. Dia mokatra tsika rehefa avy eo. Azonareo. Dia izao mba handrindram-pihavanana mba hisindrany olona tsy mifankahazo reny satria misy mifanaratsy sika samy malagasy. Hoe voafitaka izay président, voafitaka izay ohatran'izao amin'ny olotra omby anankiray anareo na anankiroa na 5 tsy fantatro. Fa io omby io mba entina handrindram-pihavanana zany hoe mihavana daholo nareo. Dia mba samy mahazo daholo. Zay no azoko atao satria amin'ny anniversaire ko. Na andalana ho an'ny Beza na hiverina hiazo ny Toliary isaky ny vohitra kely sy tanàna kely dia feno olona manakana hatrany ny fiarantondra ny Filoha Karavalomanana.
Sota betsaka anareo a tonga ny tsely tena faly dady hitanareo zao vavaka mafy tsika avy mindranolorana ianao miverena mangataka anao ambetindresaka ny filomarika ravalomanana atao toliara-trano no isaky ny mitafy amin'ny olona dia ny fanomezana fampanantena amin'ny isiny orana ny lasaka tokoa ary ny orana tany toliary Asinandria Malala sy Tokiramarila Adrany. Nirotsaka tokoa ny orana tamin'ireo tanàna tena nijaly rano ao Toliary rehefa nilaza ny filomarika ravalomanana fa manana finoana fa ho avy ny orana tamin'ireo mponina 2 andro nijanonana teto Toliary. Ho an'ireo komina miala an-drenivohitra Toliary dia tahaka izao ireo rano miandrona eraky ny lalana. Raha ho any lalana miazo amin'ny komina Besa manokana ity 100 kilometatra mahery miala an-drenivohitra Toliary, naharitra adiny 4 Notsakorana ary tanàna maro nahazo izany ka hatrany Beza. Hita ihany koa fa efa manomboka nahazo rano ihany koa hatramin'ny ireny rano. Mino fotsiny ihany izay tokoa le ambeteny ny filomarika ravalomanana tampinoana lehibe andro vitsimoja ny lazany tampon'ny Toliary fa manana finoana fa ho avy ny orana dia io tokoa fa nahazo izany orana izany ny faritry Toliary. Nampahafantatra indray ny mpiaro izony mpanjifa ho any Androany fa iroso amin'ny fidinana andalambe faharoa izy ireo raha toa ka mbola tsy mivà ny olana ny vidim-piainana eto Madagasikara. Miantso ny vahoaka mpanjifa mba hizoro araka izany izy ireo. Jarmano Menjanary, Tahiry Aina. Santatra ambavarany omaly fa mbola ho avy izay anao fidinana andalambe faharoa hoy ny avy ao anivo ny mpiaro izony mpanjifa Androany. Tombontsom-bahoaka no hijorono ka miantso ny rehetra izay mahatsapa tena fa mpanjifa mba hijoro hoy hatrany ny fanazavana. Efa dingana goavana no vita omaly na dia tazana aza fa noho izay ny mpitondra no tampenambava ny vahoaka mpanjifa satria tsy mitovy amin'izy ireo migalabona sy miadam-pinaritra ary voky ny volam-bahoaka. Ia mafy ny tolony hoy ny fanazavana. Dia tsikaritra ireto fa tsy voahaja ny atao hoe zon'olombelona, tsy voahaja ihany koa ny tany demokratika eto amin'ny Repoblika Madagasikara, ary tsy voahaja ihany koa indrindrandrindra ny zon'ny mpanjifa malagasy tsy vaky volo. Rariny sy hitsiny raha mikorosofahana ny firenentsika, rariny sy hitsiny raha mijaly sy ambany ny fahefan'ny vidin'ny mpanjifa satria tsy misy ny atao hoe fanarahana ny lalàna ho an'ny tombontsoa amin'ny mpanjifa malagasy izay tokony ho ataon'ny mpitondra fanjakana. Eto dia misarika ny sain'ny mpanjifa malagasy izahay fa ny tolona akory dia tsy hijanona fa zay kosa misy ny fandaminana ary apetrakintsika ho ambaratonga ny zavatra zay ataontsika. Kanefa apetraka eto fa tsy maintsy hidina andalambe satria nahoana hoy ianao, satria mba hoeniny zao tontolo zao sy hoeniny mpitondra fanjakana ny etatsika ara-tsosialy dia nitsinony zany fa fidinany ity vidim-piainana ity. Ko satria efa sepitra, ko satria efa miamahanitra, ko satria efa nona ny mpanjifa malagasy tsy janona ny tolona hiara hiainta amintsika rehetrarehetra. Ianao io any tokantrano any, ianao anaty fikambanana any, tolona iraisany ity mijoro ary masay aza vela ny ady rery izahay satria tombontsoa ambony ny firenena no jerena ary politika ho an'ny mpanjifa malagasy tsy vaky volo no atao.
raha tsy aivina moa ny zavatra nitranga omaly dia nisy mihitsy ny fikasana saika asambotra ny mpitarika ny hetsika nataon'ireo mpitandro ny filaminana izay nahazo baiko ny hita na dia nirafitra vao maraina aza ny mpitandro ny filaminana teo Analakely dia nijoro ny vahoaka fa tsy niraharaha izay ray matahora na rangaranga ny fanjakana izany dia midika fa marary tanteraka ny vahoaka amin'izao. Nanao fanambarana ny be antitra any amin'ny faritany Mahajanga ho any androany makasika ny vola raisiny izy ireo any amin'ny CNAPS. Tsy arakaraka ny fotoana ny asan'ny be antitra ireo ny vola fisotrondo noho ny raisiny amin'izao fotoana izao. Samy mamonjy MJS Mahajanga. Nanao fanambarana androany ireo be antitra mikambana lepon'ny CNAPS eto Mahajanga. Fanambarana izay maneho ny alailo izy ireo makasika ny vola raisina eo anivon'ny CNAPS eto Mahajanga ity. Remboursement avokoa no azon'izy ireo teo anivon'izany sapana raha izany tao anatin'ny fotoana maro nisan'izy ireo teo anivon'ny orinasa izany asany. Malahelo izahay remboursement ny asa ekeko anao i CNAPS fa navita 20 taona ny saratapony zao hitan'ny CNAPS ny asa 20 taona cotiser ara-dalàna izany. Ny mpiasa rehetrarehetra teto Majunga raha mahafantatra angamba antsika na fa 90% de teto Majunga daholo ny orinasa taty aorina fermé ny orinasa rehetrarehetra na vita 20 taona 15 taona 30 taona remboursement. Nivadika aloha niasa tamin'izao dia maty tamin'ny 74 dia jusqu'izao dia manodana niditra tamin'ny Sokotaka io mbola tafiditra dia nanao retraite dia remboursement mbola sapenalo ny mbola resina. 20 taona araka izany no netakin'izy ireo an'ity zavatra ity nefa dia tsy misy miaino hatramin'izao. Nanome toky ihany koa nefa fanjakana fa aloha isam-bolana izany CNAPS izany ka ny vola raisina isan'ny 3 volana no nataon'izareo 3 mandoa no nanajano zareo an'ireto be antitra ireto izay tokony aloha isam-bolana anefa izany vola raisina isa 3 volana izany. Fogna ny 3 volana fa isam-bolana io misy taratasy nataon'ny CNAPS manazava an'izany écriture hoe ny karamanareo 3 volana manomboka an'izao dia atao isam-bolana ty le taratasy tompoko ty le taratasy. Ary rehefa nilatsaka décret avy any amin'ny ranampy Giselle dia nanafonany le 3 volana dia ho atao isam-bolana karamanareo 3 volana ozy ho ameny CNAPS anareo isam-bolana. Rehefa natao paiement tamin'izay fotoana zay dia nitapahandreo 3 tompoko tanatin'ny 14 mois zao volanay agny. Malahelo zay zeto zay tsy nanao sikoa tamin'ny CNAPS zay tsy mifagnaraka tamin'ny CNAPS ho tapana 3 ka 14 mois volanay io agny avy reny. Tafisiakatra 7 ny olona fantatra fa mitondra ny tsimokaritina VIH/SIDA any amin'ny distrika ny Voemar raha 7 izany tamin'ny taona 2024. Efa misy moa ny fandraisana tanana azy ireo any an-toerana. Tsy misy afa-tsy ny fitiliana ihany aloha hatreto no ahafahana mahafantatra ity areti-mandoza ity ka any an-tanana ny tsirairay anantona tobim-pahasalamana hanao ny fitiliana. Azo tsaboana tsara ny VIH/SIDA raha hita sy fantatra mialoha saingy mety hitera-doza ary amindra amin'ny hafa kosa raha toka atao atsirambina. Eo amin'ny pejy fampianarana dia mamarana ny 2 volana faharoa amin'ny taom-pianarana 2024 2024 amin'ny 10 volana Desambra ity ny sekoly rehetra. Maro ny fanatsarana tokony apetraka ahafahana mampitombo sy mampiakatra ny lentany fari-pahaizan'ireo mpianatra raha ny nambarana tale-tsekoly iray. Ando Miaratina sy Mathieu Princy. Efa samy mamaraparana ny 2 volana faharoa amin'ny ity taom-pianarana 2024 2024 ity avokoa ny sekoly rehetra amin'izao fotoana izao. Somary latsaka ny tahapaizan'ny mpianatra tany am-boalohany. Lesoko avokatry ny fahampangana tamin'ny fiboana izay niteraka ny fikatona ny sekoly nandritra ny volana maromaro. Sarotra no nahafahana namolaka ny mpianatra, saingy rehefa mipetraka mazava kosa ny paikady dia mora ny fampitanjany hoy nambara ny tale-tsekoly iray. Mila manana sy mametraka paikady ny sekoly rehetra raha tena ho tafavoaka anatin'izany. Miainga amin'ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpanabe sy ny fanovana ny fomba fampitana ny fiampianarana ho an'ny mpianatra. Voalohany iny ihany aloha zay zao no tena nahatsapan'le lasaka
tena latsaka dia au fur et à mesure avao misy problème kely zay dia tonga dia mivory avy hatrany inandray mipaikady anaovana an'ity zavatra ity raha vo tsy zay zany ny stratégie anao dia tsy tafavoaka mihitsy satria samy manao zay daniny kibony ihany le mpampianatra samy manao zay saim-pantany misy moa zany le méthode traditionnelle aloha zany efa plus ou moins efa tena délaissena mihitsy fa any amin'ny méthode nouvelle zany no tena ampianarana iny ankizy io méthode nouvelle io zany méthode participative zany hoe presque mandray anjara le ankizy ao anatin'le explication dia en fonction n'iny efa vita daholo ny résumé amin'ny leçon ny ankizy zany efa presque efa mahay an'le leçon ao anatin'ny explication ary dia raha vo tsy zay dia tena enjana be. Ny fantoka-betsaka tamin'ny famerenana ireo fandarana tsy vita tany aloha no natao tamin'ny 2 volana voalohany na ny premier bimestre. Ny ovatsy kelikely zany mba anenjehana ny fandaram-pianarana tokony hotratrarina amin'ity taona ity. Manayanefa ireo sekoly amin'ny fiparitany valana retina COVID-19 indray amin'izao fotoana izao, izay efa tsy mitsambitombo ka hiteraka fahabangana indray eo amin'ny lafin'ny fampianarana. Misy amin'ny sekoly mihitsy azy amin'izao no efa mikatona vokatra izany. Maro no efa nametraka paikady ahafana miatrika izany mba tsy ho tapaka ny fampianarana. Isan'izany ny fampiomanana ny ray aman-dreny ny amin'ny fampitana ny fampianarana ampitaindavitra sy ny maro hafa. Ny vaovaon'ny fifamoivoizana dia ambulansa iray no nivadika teny ambadiky ny Maki Andotapena io maraina io. Raha ny fanazavany nanatry maso dia tsy voafehy ny mpamily ny familiana ka nivoaka ny arabe ilay fiara ary izany no nahatonga ny loza. Tsy nisy namony ainy tamin'ity loza ampifamoivoizana ity. Ilay ambulansa raha teo sy nitondra marary. Eo amin'izay vaovao tapatapan'izay hatrany dia velo taraina no ny fofona ateraky ny fivangongon'ny fako ny pona eny amin'ny boriboritany fahenina amin'izao. Volana maro izay no tsy nisy fiara tonga nanala ny fako intsony eny amin'ny dabapako eny an-toerana. Feno hipika tanteraka araka izany ny dabapako ka lasa miparitaka mandoto ny tanàna. Vokany tery ny lalan'ny mpandeha ary miteraka fofona maimbo sy rivotra sy manimba rivotra iainana. Mangany fotsiny moa ny lalitra amin'ny toerana fanaripako. Manao antsoavo amin'ny ben'ny tanàna sy ny tompon'andraikitra isa-tsokajiny izy ireo mba hijerena akaiky ny zava-misy iaina ny pona eny an-toerana. Raha ireo fako ireo mantsy no tsy afaka dia hiteraka otrika aretina hafa ankoatra ny COVID-19 izay efa tsy mitsambitombo ny olona voany ankehitriny. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia manoloana ny firongatry ny valanaretina any amin'ny firenena Europeana amin'izao fotoana izao. Dia nilaza ny gouvernemanta marokana fa hotohizana hatramin'ny 1 Desambra ho avy izao ny fidiny sistan'ny Maroc amin'ny firenena Europeana. Onjalalaina Ranaivomanana sy Andra Kotomalala. Tokony 7 Novambra lasa teo no afaka nandray ny sidina avy any Eropa ny firenena Marokana. Saingy noho ny firongatry ny variant Omicron any amin'ireo firenena sasatsasany ao Eropa toy ny ao Frantsa dia no alavaina hatramin'ny 3 Desambra indray izany raha mifanapakevitra mpitondra ao Maroc ny 7 Desambra lasa teo. Miteraka akon-dratsy eo amin'ny sehatry ny fizahantany any an-toerany io fanapakevitra io. Ny sehatry ny fizahantany rahateo izay mbola marefo noho ny valanaretina COVID-19. Velotaraina araka izany ireo mpisehatra amin'ny fizahantany any Marrakech reny vohitra ny fizahantany any Maroc manoloana ny fanapakevitra io indrindra fa amin'izao akatoky ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona izao. Mbola tsy fantatra rahateo moa ny fotoana hiverena ny fisokafany soisitany eny an-toerana indray. Analy ny mpitsopinenana namony ainy tamin'ity taona ity raha nitatitra navoaka ny avy eo anivo ny firenena mikambana. Tany Eropa no nisy mpitsopinenana namony ainy betsaka indrindra raha ity tatitra ity hatrany. Onjalalaina Ranaivomanana sy Andra Kotomalala. Des migrants en provenance d'Amérique centrale et du Sud marchant sur une voie rapide dans la région de Mexico. Mpitsopinenana maro avy any Amerika Afovoany sy Amerika Atsimo no mandeha tongotra miaraka amin'ny zazakely any amin'ny lalambe mikodana any Meksika. Raha ny tatitra navoaka ny avy eo anivon'ny firenena mikambana dia efa mahatratra 704 ny mpitsopinenana maty tamin'ity taona ity. Io isio izay nahita mpiankarany raha fanazavan'ny mpitondra teny avy eo anivon'ny firenena mikambana Stéphane Dujarric. Raha tsy ahivana dia mpifindra monina 704 no namony ainy ny taona 24
vao tamin'ity herinandro ity izao dia fiara lehibe iray nitondra mpitsompinenana no nivadika tany atsimo Meksika. Olona 50 no maty tamin'izany ary maro ireo naratra. Miantso ireo firenena mikambana ao aminy ny avy eo anivon'ny ONU mba hijery vahaolana mahomby tsy hitombony loza any amin'ireo lalana fandehana mpifindra monina. 2020. Depuis 2014, le bilan, selon l'OIM, se chiffre à plus de 45 400 décès. Namory ny mpiara-mikatroka amin'izy teto Analamanga androany ny antoko HVM fiaonan'izay niompana tanteraka mikasika ny raharaham-pirenena sy ny fiainany antoko. Isan'ny teboka voaresaka nandritra izany ihany koa moa ny mahakasika ny fifidianana sy ny seny ary ny HCC. Raha manomenjana ary sy tahiry aina. Ny fampahery sy nanovohery ary ny fanotrona tetsy amin'ny trano malalaka andraro androany ny eo anivony antoko HVM na ny hery vaovao any Madagasikara. Fiaonana izay narana tamin'ny resoltena avy amin'ny boriboritany misa enina eto Andrenivohitra. Izao dia toy ny etsika izay efa natao tany amin'ny faritra rano fanazavana ka anjarany eto Analamanga indray izao. No mafisy ny filoham-pirenena teo aloha Rajaonary Mampianina nandritra ny fidirana mivantana tamin'ny Repovory fa latsaka ankaterena ny firenena amin'izao ka mila ny rehetra ijoro hikaroka vahaolana anarenana izany aingana. Ny fanajana, ny fanjakana tandalana, ny fanajana ny lalàna sy ny lalam-panorenana. Ao anatin'izany ny fiarovana tahaka ny mianak'Andriamaso, ny fihavanana, ny fihavanam-pirenena, ny soatoavana maha-malagasy. Ao anatin'izany ihany koa ny fiarovana sy ny fanamafisana ny demokrasia. Latsaka katerena ny firenentsika. Mbola tsy nisy tahaka an'izao rehefa mijery ireo totanisa avy amin'ireo mpamatsy vola resam-pirenena, avy amin'ireo vondrona resam-pirenena, iny fanadia avy amin'ny tetotoerana ara ministera samihafa rehefa jereny reny zavatra reny dia zao ny totongana ny fiainan'ny firenena ary ny mitombo isanandro miantsana zay manelanelana ny mpanan-karena sy mahantra. Miakatra ny vidim-piainana, tsy misy ny asa, tsy misy ny rano amin'izao fotoana izao, tsy misy ny jiro amin'izao fotoana izao, sahirana mbola tsisy toy izany ny vahoaka malagasy. Zay no mahatsara leonanareo tahaka izao. Andinika zany rehetrarehetra zany hijery inona ara zany ny lalana zay amoahana ty firenena ity. Ho an'ity antoko politika ity dia miombokevitra tanteraka amin'ireo antoko politika izay mitaky ny hijerena manokana ny genie tena maleo tena izy ireo. Izany natao dia mba isehony tena safidim-bahoaka marina ka fifidianana madiso mangarara no iseho eto. Fa zay dia manamafy ny HVM fa mihafatratra ary mitovy amin'ny fiteny mampaneno lakilosy eo amin'ny lohan'ny finiavana fanjakana, manampy tsofina, manampy maso amin'ireo hery hoentina ampandresena ny mpitondra amin'izao fotoana izao eto amin'ny firenena. Anisan'izany ny CENI, anisan'izany ny HCC. Reny zao ny CENI dia miteny tsy anontaniana fotsiny eo. Vao tonga androany ianao dia tsisy naninona mihitsy ny tao. Efa zatra tany amin'ny HCC angamba izy satria tany izy dia nono didiko felehibe ihany keo. Ka anjaran'ny mpanoratra zany mampatsiahany zany ao anatin'ny hijerevana ny lavitra. Fa zay dia efa nametraka foana ny antoko HVM hoe tsy maintsy jereny ireo lalàna ahoana ireo rafitra ireo ahafahana manana fifidianana madio sy tsara. Tsara moa ny manamarika fa isan'ny nanamafy ihany koa ity antoko ity fa tsy anaiky lembenana ihany koa amin'ny osoka sy ny alabato izay kasainy sasany atao fomba fanao sy fomba mahazatra. Ny fitondrana ihany sisa izany no manaiky fa mety io genie IRD io. Tsy sy fampandrosoana vanona raha ity fitondram-panjakana ity ihany koa ny andrasana hoy ny ambarany avy eo anivon'ny antoko PSD sy ny gasy mifankaty ho an'ny androany. Tsy misy afa-tsy ny fanovana lalam-panorenana ny vahaolana ahafahana manarina ny firenena hoy izy ireo. Ando Miaratina sy Mathieu Princy. Mitaraina ny tany, tsy misy raharaha mandeha intsony eto amin'ny firenena. Manjaka ny tsy fandriam-pahalemana, mahazo vana ny fimpidona sy fangalarana tany ataon'ny vahiny. Tsy misy vahaolana ny kere, mitombo andro-manalina ny ola ianjadiny tsy fanjari-tsakafo. Ny vidim-piainana tsy mitsaha miakatra andro-manalina, potika ary mitotongana ny sehatry ny fandrarana sy ny toe-karena. Tsy ahitamba-olana ny olan'ny mpianatra sy ny mpandrara, tsy anasa ary rava fivelomana ny ankamaroan'ny malagasy. Ny mpiasa tsy mandray karama, orinasa maro no mikatony. Potika ny tontolo iainana, tsy misy vahaolana ny famatsiana herinaratra. Ireo amin'ny ankapobeny no zava-misy ato amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ny mpitondra etsy ankilany, mitapy maso,
mampampivahoaka fotsiny amin'ny fampanantenana lava tsy misy fanantenana raha ity fitondram-panjakana ity no andrasana ho ny teo anivony antoko PSD. Raha ny tena marina dia tsy misy mihitsy ny finiavana amahany olana. Ireo kiakiaka rehetra dia tsy misy fanantenana ivoahan'ireo olana ireo mihitsy. Raha mbola ny fitondram-panjakana na ny fotony na ny foibe no andrasana dia afaka miandry antonany maro isika toy ny antonany maro izay efa nandrasana izay, fa raha izao rafitra izao foana ny misy eto dia ho teraka foana ny dimy sy fara ho faty ihany koa izy ireo na génération firy fa dia hiaratsy foana tsy hivoatra ny zava-misy satria tsy misy firenena na iray azy eto amin'ny tany afaka mivoatra amin'ny fizarana vilana ny teto-bola mpanjakana. Mivangongo eo am-pelantanany mpitondra avokoa ny fahefana manjaka noho izany ny tsirariny sy ny mizana tsindrinila antony mampikirosofana ny firenena tsy misy ny fitsinjaram-pahefana tena izy mivahoaka trano no mandady ary mizaka ny tserany eny manoloan'izany nanolotra volavolan-kevitra ny amin'ny fametrahana lalam-pandrenena vaovao dia ny rafitra état régional ny teo anivony antoko PSD sy ny gasy mifankatia samy azo tombony amin'izany avokoa amin'izay ny faritra tsiraray avy izay angany ny fampandrosoana satria ny filoam-pirenenantsika zany eto Madagasikara zany tsy manaja ny lalam-pandrenana dia io avantage ny état régional io mitovy amin'ny andraikitra ny filoam-pirenena amin'ny état fédéral na izy zany hoe diplomatie extérieure anazy sécurité publique ary monnaie fa ny fahefana rehetra dia any amin'ny région. Ny avantage izy zany état unitaire izy io. État unitaire zany izy io lalam-pandrenana eto Madagasikara dia tonga Madagascar une et indivisible. Ka amin'izao problème antsika hifidy filoam-pirenena izao dia ity ny ora satria ny filoam-pirenena dia fidina grands électeurs. Ny gouverneur zany sy ny maire ary any amin'ny président ny fotokany izay zany le grande ligne azavaiko anareo any zany dia suffrage direct any fidiny vahoaka satria any am-pelatany amin'izareo zany responsabilité rehetra. Dia amin'ity état régional aty zany misy parlement any amin'ny région manapaka ny budget ka ny budget ny présidence zany amin'izay zany dia ny sénateur ny région 23 manapaka azy. Ity ny hevitranay zany hitanay ampinamina any Madagasikara ka eto zay dia miantso nareo miaramila nareo gendarme polisy dia nareo tany koa miara-mivozo mipoka ity firenentsika ty raha tsy mandray ndraika atsika amin'ity centralisme ity. Iny lalana ahafahana manarina ny firenena raha no mafisin'izy ireo ny antsony malagasy ny mpanao politika ifampidinika sy andro sosikevitra mahakasika izany izy ireo amin'ny fanatanterana fikonan-doha nizy mahizao etsy anosy tanjona nijerena miaraka ny fanatsarana sy ny lalanjotra rehetra ahafahana mametraka izany. Ao anatin'ny fanamarihana ny tsingerin-taona nahaterahany filomarika Ravalomanana amin'izao fotoana izao nisy indrindra ny fihaonana izay nataony vehivavy tiako Madagasikara eto Analamanga tesy amin'ny QG Belair androany. Afaliana sy fanantenana no tazana tamin'ireo mpikatroka. Charmano Menjanary sy Tahiriny Aina. Tetsy amin'ny QG Belair no nifanotrona ny vehivavy tiako Madagasikara naneho ny firaisan-kina tamin'ny filomarika Ravalomanana amin'ny fanamarihana ny tsingerin-taona nahaterahany izao. Feno ny fonay hoy izy ireo satria mbola nomen'Andriamanitra tombonandro ny filompanorany antoko indrindra fa manoloana ny andraikitra mbola miandry azy eto amin'ny firenena dia ny fanavotana ny vahoaka malagasy. Nisy moa ny fidirana mivantana izay nataony filomarika Ravalomanana tamin'izy ireo ka afaliana no hita teo amin'ny rotonta na tsy mifankahita tava mivantana aza. Fankatelemana mitafotafo no atolotro anareo hoy ny filomarika Ravalomanana. Ho lava andro ianana ne ianao ry dada. Io no teny firarintsoa avy amin'ny vehivavy tiako Madagasikara ho an'ny filomarika Ravalomanana ao anatin'izao fanamarihana ny tsingerin-taona nahaterahany izao. Na dia mbola tsy androany ary izy fa rapitso dia nataonay androany satria izay tsy afaka hiaraka aminy any Toliara rapitso dia eto izany ilay izy ataonay.
dia eto zany zay dia miarahaba ny président Marc Ravalomanana mbola avandriana ngereo président ka hiaro ny vehivavy malagasy amin'izao zavatra mahazo sy ny fahasahiranana menjady izao dia ianao na tenanay vehivavy tiako Madagasikara zany anarina n'ity firenena ity indray. Ankoatra ny fanamariana sy ny fiaraha-mifaly amin'ny filoha Marc Ravalomanana dia tazana ihany koa ny fanehoana firaisan-kina ho an'ny mpikatroka ka niseho fa iray tsy mivaky ny tiany ary ny filoha Marc Ravalomanana ihany no any filoha-tokana amin'ny tarika izany. Ilaina foana zany zay hoe mba tsy atoritory dia foazina foana zany ny vehivavy tiako Madagasikara dia eto koa zay manentana ny rehetrarehetra hatrany amin'ny faritra mba hanao ohatran'ny fatrana lamanga satria tena zao tsika dia efa manomboka tsika vehivavy ty zany tena herin'ity isan'ny herin'ny antoko-tiako Madagasikara zany ka tsy tsika indray no andeha atoritory. Nanotrona ity fotoana izay natokany ny vehivavy tiako Madagasikara hiarabana ny filoha Marc Ravalomanana ity moa ny pro-politika. Nisy ny fizarana mofomamy nandritra izany raha teo ihany koa ny fiaraha-misakafo ho mariky ny fiaraha-mifaly. Tsy misy afa-tsy ny filoha Marc Ravalomanana ihany no afaka hanavitra ity firenena ity hoy ireto vehivavy maro ireto ary mbola manana fanantenana amin'ny verenany eo amin'ny fitondrana izahay satria ny tonga miaraka ny fanombohana ary miasa miaraka ny fahombiazana. Mirary soa ho an'ny filoha Marc Ravalomanana. Tsy maintsy afara amin'ny fidinana an-dalambe raha toa ka mbola miziriziry amin'ny heviny sy tsy mihaino sy tsy mandray andraikitra manoloana ny fibodona sy fangalarana tany ataony vahiny ny mpitondra fanjakana ho ny teo anivony antoko afaka sy ny tanora vomiera nasionaly nosy malagasy ho an'ny androany. Tsy azo ekena sy leferiny intsony hoy izy ireo ny fijaliana iainany malagasy sy manoloana izany. Ando miaratina sy Mathieu Prince. Saika efa ho isan'andro no andrenesana fitarainana mahakasika ny fanjakazakany vahiny amin'ny tany toerany malagasy amin'ny lavaly minosy. Toa izy ireo indray no manao izay tiany atao. Ny mpitondra ihany koa etsy ankilany izay everina ho afaka handray andraikitra manoloana izany toa mihainohaino sy mitaza-potsiny. Azo everina ny teo anivony antoko Madagasikara afaka sy ny tanora vomiera nasionaly nosy malagasy na TVNNM ny fisina firaisana atsy-kombakomba sy kolikoly ary fanjokian-dalàna ao ambadika izany. Mila mandray andraikitra ny fitondram-panjakana nao ny asany ka anatsahatra tsy misy fepetra ny fanomezana vahana ny vahiny. Tsy maintsy afara amin'ny fidinana an-dalambe izany raha toa mbola miziriziry amin'ny heviny mpitondra raha no mafisin'izy ireo. Fandikan-dalàna zany satria misy lalàna amin'ny fian'ny tany eto Madagasikara ary ny ao ambadika an'izany ihany koa dia kolikoly. Ireo vahiny ireo no namatsy vola azy ka tamby ny volan'ny vatsiny ireo vahiny ireo ireo tany izay ilay vahiny eto Madagasikara ireo. Olka izahay mampaneno lakolosy ny fampanenonay lakolosy dia mba tsy hidinana eny an-dalambe fa raha ohatra ka miziriziry ny fitondram-panjakana fa tsy handray andraikitra fa mamevana ny kolikoly amin'ny fahazahoan'ireo vahiny ireo ny tany dia manambary zay fa tsy maintsy hisy hetsika ho ataonay eny an-dalambe ka tsy hiandro hoe hitina zay voa mahaolana ireo hiazakazaka ary miantso ihany koa zay ny filohalon-dahy malagasy hoe hiaro ny tanindrazana fa tsy ampiroro ary hiaro ny vahoaka sy ny fananana mba tsy hisian'ny fifandonana mahery vaika eto amin'ny firenena ary mba tsy hisian'ny fanjanahantany vaovao eto amin'ity firenentsika ity sao lay izy fifandonana mahery vaika ka hiteraka krizy vaovao indray mba tsy hiterahan'ilay krizy vaovao indray dia aleo sorohana dieny zao hoe inona ny zavatra tokony atao mba hamanana an'izao olana ara-tany sy ny olana ara-toekarena ary ny olana ara-tsosialy eto amin'ny firenena. Nisy ny fankakevitra nataon'izy ireo mandraisana ny fitaraina ny mponina voakasika manoloana ny fibodona sy fangalarana tany ataon'ny vahiny tamin'ny faritra maro teto Madagasikara. Efa nisy ihany koa ny taratasy nalefa teny anivon'ny ministera voakasika sy ny sampandraraha samihafa momba ny fananantany mahakasika izany saingy toa antso anevitra izany hatreto. Tsy mbola nisy valiny ka novan'izy ireo antso avo ny andraisana andraikitra faran'izay aingana. Tapitra ny fampalalambavao izao alizao mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany hoarano rehefa avy eo ny Global News aorin'izay kosa ny famerenana ny fandaharana ahoana marina ary ny horonan-tsary no tamin'ny today ny fampalalambavao ny MBS fahitalavitra manome fotoana ho anao amin'ny alatsinainy indray.